Melohany sarahantsika kosa dia mampasiainao amin'ny fivoahan'ny gazety sofo rahampitso alakamisy ny laharana 5/13 dia hitondra hatrany ireo voaloha hevitra izay efa nahazatra anao sy nahalinanao hatramin'ny izay. Tapitra hatreo ary ny vaovaontsika tompoko lahy sy tompoko vavy isaorana sy ankasitrahana ianao nanaraka izany hatramin'ny farany. Aza dodona ihany keo aorianan'izao fampahalalam-baovao izao atolotra anao ny vaovaon'ny fampielezan-kevitra. Mandra-piona, mandra-pitafa ho amin'ny rahampitso indray.